Kaskan'izay famatsim-bola ao amin'ny fifidianana izay moa dia manana ny ambarany ny senita araka ny fanazavana nentin'Andriamatoa Fano Rakotondrazaka mpampiakateny eo anivon'ny senita dia misedra olana ity voamera ity amin'ny famaranana ny fanisambahoaka noho ny tsy fampin'ny vola eo am-pelatanana ny anjinjiny ary ny senita ny raha tonga dia hoe tsorisika zany le izy ny senita dia mampiasa vola fa tsy mampidi-bola ny dikan'izay dia reo le loharanimbolan'ny senita ao zany ny fianakavian'be iraisam-pirenena eo ny gouvernementa malagasy reo zany no andrasan'ny senita eo amin'izay ahafahana mampiodina ny asa fanomanana ny fifidianan'izay ka raha ohatra ka misy zany zay lelavola izay sorabola izay 80 miliara ariary dia ataoko fa afaliana ho an'ny senita mandray an'izay fa ny tianapetraka fotsiny hoe isoratra ao anatin'ny loi de finance amin'ny taona 13 zany io le vola io ny dikany tsy ho azo ampiasaina zao dia zao ny manahirana ny senita nefa ankehitriny dia ny famaranana ilay fanisana ny mpifidy ny olana atrehana any amin'ny faritra samihafa manera Madagasikara raha toka olazaintsika tsotsotra dia eo zany aloha ny tsy fisian'ny vola ahafahana manangona lay vokatry ny fanisana mpifidy le carnet autocopiant zany rehefa feno ny mpanisa mpifidy dia mijanona ao amin'ny vokotany lay fitondrana azy makany amin'ny anivon'ny district misy ny CED, commission électorale de district, sy ny centre informatique de district, CID, ahafahana manao ny traitement informatique zany eo zany ny anisany hoe olana anankiray. Olana anankiray faharoa dia ny tsy fahampian'ny fitaovana. Ny ordinateur amin'ny machine zany ampiasaindreo le mpikirakira arakajy mirindra reo le données ny mombamomba ny mpifidy azo tamin'ny fanisana ny mpifidy reo amin'izao fotoana izao le azo lazaina fa tsy ampy ny atao hoe mba fanantenana ho an'ny senita zany raha iresaka tsika androany dia androany dia ny fahafantarana fa hoe tsy miandry lay voalaza ho ao amin'ny loi de finance amin'ny 13 fa ny gouvernementa malagasy zany amin'ny alalan'ny ministeran'ny fitatanam-bola sy ny teti-bola dia efa nahavita soni ny hanomezana vola 9 miliara ariary 3 millions de dollars eo zany ho an'ny senita dia verina fa rehefa hoeo am-pelatanana ho azo ampiasaindreo amin'ny herinandro ambony ohatra dia mba hahafana mama amin'ny ampahany ny olana izay sedrain'ny senita.